Ke alefako zegny le hevitrinakahy momba interview ny omaly tamin'ny nataony nataony Siteny. Ke voanalohany raha tiako za izy koa za nahazo honogno le demarche-ny nataondreo 11 candidats regny hoe fa le condition zegny ny fifidianagna ty en gros de dejà le filatsany Andry Rajoelina tsy amy rariny. Izy koa za zegny izy koa zegny za araka farignesako le condition hoe le filatsany Andry Rajoelina amin'ny fifidianagna ty tsy rariny. Ke ino raha nataondreo hoe fa aleontsika hitambatra fôtony izy koa fifidianagna ty izy zaraiky fo ary tsy valide boka tsy valide ny comité international fôtony izy koa hoe fa fifidianagna dikan'izegny koa hoe fa choix ke izy koa alefa fifidianagna nefa anao zaraiky fo candidat tsisy raha valide dikan'izegny antsika tsy amy pays démocratie fa amy pays dictature. Tsy haiko anareo nahay ino antony le 11 candidats aby regny nitambatra fa fahaizako izy le 11 candidats nitambatra mba tsy hi-valider le fifidianana ty ndray ataony Andry Rajoelina. Andry Rajoelina ndray magnano campagne, Andry Rajoelina ndray andeha jusque amin'ny fifidianana, izy koa izy zaraiky fo ary mba karakory ma fifidianana, fifidianana tsy validé. Au fait, aminakahy, aminakahy manokana, izy koa fifidianana igny tsisy Andry Rajoelina, haintsika mazava fa Siteny mahazo le le ny mitondra le fifidianana, le mitondra le voix. Haintsika tsara à part ny Andry Rajoelina, amindreo jiaby 13 igny fa Siteny agnatin'ny fôn'ny vahoaka province manontolo. Ke aminakahy, aminakahy za aminakahy tompiny mandiniky hoe i fifidianana igny déjà fa voare fa voarepousser la le vraie date. Na andeha atao hoe le 16. Le 16 igny ne izy koa fifidianana igny reo 11 candidats tsy ni tsy nitandatsika, tsy possible zegny fa fifidianana igny validé. Azonareo? Tsy possible ndray lôso zegny fifidianana igny tsy validé. Fa raha hely hitako nampala namp Tsy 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 azoko loatra le décision ny Siteny hoe fôtony entre hoe fa non Siteny tsy tia hifagnatrika am Ravalomanana mais le résultat fa efa ndray Ravalomanana ndray a Roland Ratsiraka ndray Azovy fasan'ny Siteny izy koa Andry Rajoelina tsy eo fa Siteny azo efa kara zegny fôtony vahoaka fa pour hoe fa Siteny andeha atao président. Ke tsy haiko ino antony hoe fa raha fa condition non non simplement condition ty fa hita mibaribary fa izy koa le 11 candidats mitandatsika amin'ny fifidianana igny fa sy teny azon'olo, ça c'est sûr. Mais raha tsy raha ady nataondreo reo 11 candidats mba tsy aviany Andry Rajoelina mba tsy hivalidegna le fifidianana atao izy koa izy zaraiky fô ndeha hitandrina fôtony à un moment Siteny nivolagna hoe fa de toute façon ne izy koa ne i fifidianana ty nefa alefa fo ne ne reo 11 candidats aby io tsy En gros le tsy maintsy andeha fo zegny le fifidianana araka ny HCC. Mais même si HCC hoe fa tsy maintsy alefa fifidianana. À partir ny ke Andry Rajoelina zaraiky fo ary io tsy validé. Azonareo? À partir ny Andry Rajoelina zaraiky fo andeha hifidianana ary io tsy validé. Raha zegny haindreo jiaby candidat ary. Le le campagne ny Andry Rajoelina anie campagne pique tête fa maintenant izy koa amin'ny amindreo 11 candidats nisy araiky vognony andeha hiatrika Andry Rajoelina, le problème ho valider le fifidianana tout en sachant. Haintsika fa Andry Rajoelina noho ny maha izy mi-servir, mi-servir vazaha, c'est ça en fait la nationalité, izy nambaran'ny namany Siteny igny, la nationalité c'est dans le but de servir le pays nagnamianao nationalité fa tsisy hafa eky, tu dois servir le pays. Na tianao na tsy tianao, anao koa fa nangataka nationalité, anao déjà anao atao enquête. Et dans l'enquête, pour valider l'enquête, hoe fa est-ce que anao ou hagnano service pour la France. Anao koa fa angataka nationalité, ambeka anao hagnano service pour le pays nangatahanao nationalité. C'est ça en fait. Ndray mitodika avaratra atsimo, c'est ça, c'est pour dans le but de servir le pays. Ndray militaire, ndray citoyen, ndray nino, fa anao koa nangataka nationalité, anao andeha hiservir pays. Ke haintsika tsara, haintsika tsara fa les conditions atsika jiaby nationalité français ty, haintsika raha jia raha jiaby zegny. Ne par exemple atsika zo io en France aty, atsika nationalité, mandeha boka mandeha amy banky, mandeha mangala crédit, andeha hagnano projet, volagna amy la banque boka za hagnano projet amy tanànanakany, zahavanareo nareo izy koa amezan'ny la banque vola, parce que c'est pas ça le but. Anao koa na anao koa na namezan'ny vazaha nationalité, c'est pour servir leur pays, c'est pour tout, c'est pour tout. Fa leny raha ataonao antsokotsoko, ça n'engage que toi, mais en vrai fa hay ino condition nagnamezagna nationalité olo. Ke hoe fa vahoaka le tsy ho mety zegny hoe fa le vazaha andeha hitondra ny Madagascar alors que atsika pays indépendant, atsika pays nandroaka vazaha. Tsy mety boka le raha. Ke raha hitako na mety tsy diso Siteny fa hitako le karaha hitako hoe nivadiky Siteny aminakahy, Siteny nivadika amin'ny condition, nivadika amy condition. Raha tiako volagniny hoe fa andeha ampandeha i fifidianana ty, andeha hivalide fifidianana, fifidianana iny izy io ndray ampandehanana HCC, c'est pas un problème, fa izy valide, ça c'est un autre problème. Izy io ndray raha alefa le 16, izy koa tsisy olo namana Andry Rajoelina, io tsy valide, mais fa izy koa misy olo namana Andry Rajoelina andeha hagnano fifidianana, valide le fifidianana. Hitako hoe le Siteny ny valide le fifidianana, vraiment hitako ny valide les conditions tsy manjary, les conditions tsy mety amy tanànany Madagasikara. Oui, fôtony haitsika hoe fa karaha tsika zao to, imaginons que tsy haiko, Zemmour nalefa, c'est pareil en fait, tu vois, nalefa Madagascar andeha hagnano président, andeha hagnano élection, ilatsaka président en fait. Tsy haiko boka ino tsy ilatsahany vazaha aby jiaby andeha, fôtony Andry Rajoelina fa mety ilatsaka, dikan'zay olo fa français mety ilatsaka, dikan'zay n'importe quel français mety milatsaka amy fifidianana ty. C'est la porte à toutes les merdes, raha jiaby tsy mety zegny hitatsika fa raha andeha agnova raha tsy mety. Naviany le 11 candidats sambany sambany rehetra ny Madagasikara, ny Madagasikara raha nahazo atsika ty, mais il fallait reculer pour mieux sauter. C'était une manière de reculer, c'est une manière hoe fa aloha tsendriky mipody afara, aloha izy hagnano raha ataony. Fôtony ino antony volaniko za fôtony za sûr et certaine ne amin'ny olo malagasy jiaby tia izy teny président, maro amindreo hoe fa tiandreo ny recul atsendriky le fifidianana. Fôtony ndray zegny ny recul nadosa Andry Rajoelina avy amizay fifidianana tsara izy teny igny, sûr à certain à 200 % izy tsy maintsy nahazo le fifidianana ty. Fa ity io sy teny ndraiky Andry Rajoelina. Siteny ndraiky Andry Rajoelina tsisy andra io azony Siteny ndre mahita maro anareo olo maro tsy possible io azony Siteny io tsy mentsy azony Andry Rajoelina fotony olo magnaposa Andry Rajoelina ty c'est une tete C'est une tete. Ndray hitanareo Andry Rajoelina mouton io. Ndray hitanareo Andry Rajoelina télécommandé. Fa fotony misy olo mitana télécommande ny fabrique c'est un PDG. Ravatomanga c'est un PDG. Est-ce que anareo capable mandiniky hoe fa raha ataon'ny Ravatomanga depuis depuis sy tena avita i briser zo juste parce que i fifidianana ty andeha andeha alefatsika tsy possible. Ndre azovy mi finance siteny ndre azovy mi finance siteny le but c'est quoi briser briser les conditions ny Ravaloman euh, Ravatomanga c'était ça le but fôtony Andry Rajoelina io koa miala eo Ravatomanga tsy maintsy miala eo fôtony c'est ça à la base. Fa io atanky fôtony izy io atanky anareo mi valider mi valider raha ataony Ravatomanga mety c'est dikan'izegny anareo mbola mety izy c'est un PDG azafady tsy sambany zo nareo maregny maregny raha ataony Ravatomanga anareo ma mivolagna olo jiaby amina HCC am C amin'ny am Sénat am raha jiaby ao tsisy plus que intelligente que Siteny mais seulement lui là c'est un homme à battre pas à battre dans le sens humaine mais ses conditions mila condition mila miala condition Ravatoma Ravatomanga à Madagascar fôtony condition mampandoaliky ny Malagasy. Tsy haiko anareo mahita campagne, campagne n'Andry Rajoelina, nareo mivolagna hoe fa ah tsy olo jiaby hitanareo mitsinjatsinjaka amin'ny Andry Rajoelina io, reo io hifidy Andry Rajoelina. Anareo amizay moa matoky olo jiaby magniraka cité, magnaraka cité an'io mi andeha hifidy cité-ny? Ndray reo olo jiaby io andeha hifidy cité-ny za magnambara anareo. En tant que Andry Rajoelina face amin'olo io ndre angalarina ndre misy alabato ndre tsisy alabato io valide izy azo io valide izy azo izy koa ny validegna fifidianagna ambarako anareo tsisy raha mi empecher Andry Rajoelina ndre alabato ndre tsy alabato andeha hivolagna fa izy nahazo le fifidianana tsisy raha mi empecher ndray anareo koa maregna amizay mivolagna alabato firy alabato nahavitaony est ce que ny nijireny Andry Rajoelina est ce que nijireny Andry Andry Rajoelina est ce que tsy mbo tsy izy fo président an izy tamin'ny karaha nalaza Rava Ravalomanana ndraiky izy tary firy hoe fa alabato alabato est ce que ni empecher izy président anareo zao te mivolagna hoe fa izy koa ke avy résultat nagnaboaka résultat hoe fa Andry Rajoelina en tête anareo ma mivolagna fa anareo avita agnova le fifidianana anareo avita agnova zo io tsy vitanareo ivoagna io fa hita fa aminaka fa d'office namezagna Andry Rajoelina fifidianana mbola tsy endriky fifidianana fa zo fa namezagna izy azafady izy koa raha ty ny validegna fifidianana ty c'est que vali fifidianana ty amezagna Andry Rajoelina ça c'est atsika jiaby conscient zegny ndre hoe fa non tsy zegny raha teny sy teny tsy teny izy en face ny Ravalomanana mais ça fait quoi ndre izy en face ny Ravalomanana hitatsika tsara izy ndre azovy eo andre azovy eo izy koa tsy Andry Rajoelina izy koa Andry Rajoelina miala olo jiaby na Andry Rajoelina tsy maintsy mifidy sy teny c'est tout io tsy maintsy nazony sy teny fo ndre nafindra amy décembre ndre nafindra amy janvier à partir ny i Andry Rajoelina niala amin'ny fifidianana à partir ny i Andry Rajoelina tsy validé izy tsy tsy maintsy nahazo ny siteny mais le problème tout en sachant e tsara fa tsy maintsy siteny izy koa Andry Rajoelina tsy eo isiteny ny azo ty nagnino ma ny validegna and ampandeha fifidianana ty nagnino mety mety diso za amin'ny fandinihako zegny mais franchement. Haintsika tsara fa izy koa Andry Rajoelina igny tsisy olo en face ny Andry Rajoelina tamin'ny le 16 igny, tsy validé fifidianana, tsisy fifidianana karakaraha zay, à moins que c'est dictature. Azonareo navy izy à un moment nikoragna raha momba, non, des fois misy atsika mila ampidirigny philosophie, ampidirigny verset biblique hely, ça y est, ah, izy ty ma ah, matsapa raha misy. Hitanareo raha koa fa momba misy raha verset biblique, raha momba Bible, il faut pas trop mititier za fôtony haiko. À un moment izy nikoragna: "Ah, hitanareo Jacob ndraiky frère anany." Frère anany ambarako anareo, Jacob frère anany c'est Esaü. Jacob zanakany Isaac. Isaac nisy ambagna araiky, Jacob agnarany, araiky Esaü. Histoire andreo izy nambarany boka fa anareo tsy mahay, agnambarako hely, ataoko entre parenthèse fa agnambarako le histoire fôtony tsy haiko amindreo, tsy haiko amindray azovy amindreo roeny Andry Rajoelina ty ny Jacob, azovy ny Esaü. Anjaranareo amy tantara andeha ataoko ty fôtony natao nambarany tariely boka hoe fa hitanareo ma eza Jacob ndraiky Esaü ndraiky frère anany pour ny juste plan tsaramaso namezan'izy droit d'aînesse. Anareo tsy endriky mahay, agnambarako amin'ny Ancien Testament misy histoire ny Isaac. Isaac zanakany Abraham. Isaac ty niteraka ambagna araiky agnarany Jacob. Jacob en fait izy zegny namezany Zagnahary agnarana Israel. Alohany Israel io agnarany tanàna, agnaran'olombelogno tsendriky zo ke i Jacob ty vadiny Isaac agnarany Rebeka. I Jacob ty zegny izy cuisinier, Esaü izy chasseur. Ke un jour izy nandeha la chasse i Jacob, izy navy boka la chasse kajo be igny, izy naregny fofoko ny hanigny nasiro. Nivolagniny tamy Jacob: "Ameza hanigny za amezako anao droit d'aînesse." Droit d'aînesse zegny en gros Esaü zegny izy talagn'olo hoe fa izy koa amezanao plat za amezako anao le droit mahatalagn'olo za amezako anao. Ke le à la base déjà izy koa nareo hambogna, c'est une leçon de morale raha volaniko aminareo zegny. À la base déjà tsisy tokony idirany Jacob, Jacob andeha angala droit mahatalagn'olo zokiny fôtony mahazo ny havany, ny havany izy koa havany mosary tokony namezany azonareo, tokony name fa ny feny Jacob lafo le raha nataony, ny feny Jacob lafo fôtony Jacob avant que izy namezany Zagnahary possession na nivoany Zagnahary total agnaranany fôtony agnarany Jacob io nitondra raha tsy nety. Voilà que i Jacob ty ny brisé ny Zagnahary. Vraiment Jacob, za mambaranareo, anisan'ny prophète ny nagnefa lafo amy raha nataony azonareo. Ke tsy haiko amizay ino nidirany histoire ny Jacob agnatin'ny interview. Moi je cherchais savoir azovy amindreo amity amizay ma Jacob, azovy amindreo ty amizay Esaü efa ny va juste ny tsara Esaü tsy azafady tsy nipiniseny Zagnahary ndray izy nagnamia droit-ny. C'est une preuve de générosité quand même. Esaü, c'est une preuve de générosité. Pour un plat izy capable nagnamia izy fa izy tsy nangala, tsy nalainy eky le droit d'aînesse nany mahatalogno izy tsy nalainy, nalainy lentille ndray tsy taramaso, c'était lentille, nalainy lentille nohaniny, après c'était terminé. Mais après nony i Jacob ty ba c'était un politicien ite izy te politique kely izy fôtony mamany au final mamany na bénédiction ny Esaü na namezany Isaac Jacob fôtony en gros tokony Esaü nahazo le bénédiction fa i mamany na ny tricher. Vraiment, pour vous dire que histoire en Jacob izy koa andeha ampidiriny citena amin'ny politique, mais c'est pas bon, hein. Jacob à la base c'était pas une bonne personne avant qu'il devient Israël. Avant, alohany izy namezan'i Zagnahary agnaragna Israël, nivoahan'i Zagnahary tsendriky raha jiaby momba izy. Fôtony avy amin'ino? Avy amin'i Isaac. Fôtony Isaac nagnanaovan'i Zagnahary promesse. Volagnin'i Zagnahary, anao, je te bénis toi et toutes tes postérités. Zegny naviany obligé Zagnahary Ny respect engagement nany naviany Jacob ny brise ny Zagnahary atsendriky alohany izy namezany Zagnahary benediction ke le tsy hainareo igny igny zegny tantara vitsivitsy ke za zegny mahita le fagnanaovagna propagande vola miboaka à droite à gauche haintsika tsara fa vola jiaby ty izy koa misy raha mety agnamboaragna izy vola am propagande ty aleo andeha agnanaovagna raha mais izy koa ke hitantsika le resultat final resultat final fa i Andry Rajoelina ça c'est resultat final. Ça c'est resultat final izy koa fifidianagna ty eh ben de toute façon ko fifidianagna andeha fifidianagna andeha hitantsika tsara fa fifidianagna andeha. À un moment Siteny nivolagna hoe fa za tia vahoaka raha tian'ny vahoaka ataoko patati patata azovy ma candidat ndeha hivolagna fa za tsy tia vahoaka za tsy tia malagasy ne raha ataony contraire ne raha ataony c'est pour servir la France mais raha jiaby tsy vaovao amin'ny malagasy ndraiky nisy candidat olo nilatsaka candidat nivolagna fa za tsy tia anareo malagasy. Mais indraikindraiky de toute façon raha ty nefa tsy hadio, fifidianana ty tsy fifidianana madio, tsy fifidianana madio, azafady izy koa hoe fa natao hoe fa citer-ny plan B, obligé obligé zegny zehay tia handiniky azafady Zahay tia handiniky, anareo tia handiniky, ireo tia handiniky mivolagna fa ça c'est un plan B. Obligé. Na na tianareo na tiandreo zegny na tsy tiandreo, obligé. Fôtony le fifidianagna ty, le base-ny tsy tokony hoe fa Andry Rajoelina mintsy agnatiny. C'était ça en fait. Fa izy koa nalefa na tian ndray tian'olo ndray tsy tian'olo Siteny igny nahazo izy koa Andry Rajoelina igny tsy eo ça on le sait à un moment za nivolagna nino enganie volaniko za zegny hoe fa za vognony anoagna Siteny fôtony nino hitako fitiavany vahoaka Siteny zay nambarako teto Tsy hoe avy laniko hoe fa avy amin'ny programme en Siteny anoagnako Siteny. Fôtony programme en Siteny jusqu'à là c'est un peu flou. Hoe décentralisation patati décentralisation pour le moment c'est décentralisation décentralisation. Fôtony fa io zegny tegna tian'ny vahoaka andeha atao. Marigny raha volagniny raha fa nisy tsy mety mety ampody mais seulement mais il y a d'autres programmes. Il y a d'autres programmes. Fa à partir ny anao juste anao mivolagna décentralisation olo jiaby fa vognona andeha angala anao mais aleo araiky tsy tsy tokony mety amin'ny amin'ny la loi ny malagasy ty aboaka atsendriky avakô alefa fifidianagna maza ndre azona pousse un mois ou deux mois ino raha hiova c'est pas un problème hoe fa raha raha tsy nazonareo hoe fa izy io ne HCC efa ni-valide le fifidianagna hoe fa izy koa izy zareka ary io tsy valide ne HCT mi-valide izy io mais c'est ça n'engage pas que le HCC à partir ny date avy ary izy zareka ary fa tsy tsy HCC zareka ça s'arrête pas ka HCC azafady Ke io aminjay tsy haiko ino antony hoe fa anareo aefa andeha hivolagna hoe fa misy espoir fa izy tena azo izy ty. Za tsy matoky tsy hoe za tsy tia fa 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 tsy possible izy ty ho azon'i Siteny fôtony nagnino Ravatomanga Siteny tsy mahavoavita tsy mahavoabeko izy koa misy raha ndeha ataon'i Ravatomanga Ravatomanga io Siteny tsisy raha vitany parce que izy mbola tsy endrika en place. Tant que Siteny tsy endrika en place, mbola tsy endriky misy raha vitan'ny Siteny. Raha vitan'ny Siteny pour le moment, mi miaraka amindreo 11 aby io, allo dégagena Ravatomanga ndraiky Andry Rajoelina. C'était ça. Mais à partir ny ke ambelanao Ravatomanga hiambigny résultat, résultat avako fa haintsika e. Ah oui, résultat ah, i vola andeha laniagna io amy propagande io, mais ataova raha pour le moment, ataova raha hafa, mais c'est sûr que non, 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 io sûr Andry Rajoelina azo io, azafady. Mais anareo te Andry Rajoelina, mais félicitations, zahay félicite anareo déjà. Io fa azo Andry, azony Andry Rajoelina haut les mains. Io tsisy raha atahorana Andry Rajoelina. Ah ben oui, au contraire, zo io Andry Rajoelina nde hagnano propagande izy, nde tsy hagnano propagande izy, c'est haut les mains. Olo andeha hiady zao ty presque Siteny fo, Siteny fo peut-être andeha hitatatata hitatatata, mais izy koa Andry Rajoelina izy te hagnano la sieste pendant que Siteny hagnano propagande, il peut faire la sieste, hein. Tout est gagné. Ah oui, io fo ataoko félicitation déjà anareo Orange, parce que Siteny mbola tsy endriky nitondra ndray misy technicien Siteny, mais Siteny mbola tsy endriky eo, tsy endriky misy raha vitany Siteny pour le moment. Io vitana partir an'izy io, mais pour le moment c'est Ravatomanga. Pour le moment c'est même pas Andry Rajoelina, c'est Ravatomanga. Io karazagna business ataoko anao koa fa miinvestir, tu fais tout pour gagner. En attendant Ravatomanga io tsy endriky pare être perdant, io tsy perdant. Le seul moyen izy perdant, fifidianana io ro dégagena tsendriky raha jiaby nataondreo io déga tsy atao tsendriky la raha fifidianana madio ary sy teny lany amy fo madio ny vahoaka. Ça, c'est sûr et certain. Fôtony vahoaka malagasy, on va dire 90 % ny vahoaka malagasy efa tsy mila ro agnivony tany hitondra, ne mahay mitondra eky rô, ne tsy mahay mitondra io, fa tsy jireny vahoaka, fa raha tiany vahoaka hoe fa olony côtier hitondra, c'est tout. Pour le moment zegny raha michauffe olo olo mipréoccupe malgasy, olo province mitondra, fôtony reo fa tsy nahefa le agnivony tany hitondra. Mais ça, c'est le même pour Siteny, mais à condition aboaka tseny kolo tsy mety, aboaka tseny kolo tsy mety. Mais olo tsy mety tsy naboaka anareo, on va subir, on va subir, mes frères, on va subir, mes sœurs. Ouais, vraiment, za tegna malahelo hoe fa sy teny nipoda afara amy décision. Tegna malahelo fôtony raha ty tsy maintsy nazony, tsy maintsy nazony ty, fa raiky fa izy io io tsy sûr, c'est même pas 50-50. Moi, 70 %, 80 %, za sûr fa Andry Rajoelina nahazo raha ty. C'est même pas 50-50. Kanefa izy koa Andry Rajoelina tsy eo io, azona 99 %. Premier tour tonga de vita, atsika jiaby mirehareha, atsika jiaby mirehareha, fôtony raha tadiavintsika nazotsika ne tsy haitsika eky karakory fitondrasany sy teny. Mais y a une chose qui est sûre, i fifidianana ty koa izy koa i Andry Rajoelina za raiky fo tary, tsy validé io, tsy validé. Tsy HCC fony midécide, mais pour le moment HCC, ils sont décisionnaires, ny vadiko reo idécide, fotony namezany sy teny raison idécide. Azafady ranada, namezanao raison HCC ny val ny valide fifidianana ty, namezanao raison Ravatomanga i valide fifidianana ty, namezanao raison ranada. Ndre anao misy stratégie, tsy sambany zo olo ifidy, tsy sambany zo nisy fifidianana, tsy possible anao za raiky fo misy stratégie. Ro 11 jiaby izy koa volagninao, samby olo misy stratégie, samby olo mitana protocole nany, mais la seule condition andeha agnanaovagna beka anareo libre agnano protocole nareo chacun. Andry Rajoelina déjà adoso agnatin'ny fifidianana. C'était ça, c'était juste ça. Après stratégie nareo, où est le problème? Efa hita mibaribary fa izy koa fa anao face amin'ireo jiaby io anao ahazo izy. Pourquoi nandeha nivalidegna le fifidianagna ty? On pouvait attendre même un mois, on pouvait attendre même si c'est 2 mois. Mais là maintenant ça va être 5 ans. Ranadako, 5 ans de torture. 5 ans. C'est ça. 5 ans. Peut-être anao Jacob. Azonao anao Jacob, firy taogno izy nampiasainy Lot pour avoir une femme. Peut-être ça va être ça pour, c'est ce que tu veux. C'est peut-être anao Jacob. C'est peut-être anao Jacob Ranada. Tu es prêt à tout pour un pouvoir. C'est ça en fait. Tu es prêt à tout pour un pouvoir. C'est peut-être anao Jacob Ranada. Mais seulement anao za tsy souhaite sort nahazo Jacob avant izy Israël ahazo anao. Za tsy misouhaite raha nahazo Jacob avant izy Israël nahazo anao. Za va parcourir Jacob avant que Dieu le brise. Tu écoutes, ing ça c'est une personne choisie. Fa tsy haiko anao ndray ny choisi ny Zagnahary. Mais tsy haiko anao atondra raha ataony nataony tondrany Jacob. Mais vraiment 5 ans, 5 ans de torture. Alors que tsika koa ny prive ça presque 2 mois, 3 mois. Peut-être que nisy ty fiovoagna. Fotony peut-être que je sais pas. Le comité international il rondait peut-être andeha il s'est mêlé dans l'histoire. Ino tsy tsy nampandeha fifidianana anareo. Peut-être mais le hitana hitantsika tsara zao io Afrique jiaby miady en, en miady zo, zo, zondreo beka tsisy lameny vazaha à droite à gauche miguide. Hitantsika c'était, c'est le moment en fait, c'est le moment en fait atsika magnaraka tsinjaka jiaby. C'est le moment. Même tsy mirina tsinjaka mais c'est le moment. Mais empaka eky zay. Fifidianana tsara nisy fifidianana manjary. Et là encore c'est le pire. Izy français izy andeha hilatsaka, c'est pas normal. Ndray izy misy lio, ndray izy misy fagneva français, ndray izy misy, on s'en fout, on s'en fiche en fait. Mais à partir anao nahazo nationalité français, anao prêt hi servir vazaha. C'est tout. Raha zegny hainy. Mais non. Cité non. Vraiment c'est tegna peut-être que anao fier, peut-être que argument anao c'est argument valable, mais vraiment c'est décision décevant. Vraiment décision mampalemy troko. Najat, ça c'est son engage l'Afrique. Raha koragnanao, raha hevitrinao, ça n'engage que toi. Adin l'Afrique, c'est plus que hevitrinao. Hevitrin l'Afrique, c'est plus que hevitrinao. Raha ataon l'Afrique, ça n'engage que eux. Raha ataon Madagascar, ça engage Madagascar. Fa ady, ady, adiny maro tsy mantsy. Matoa maro l'Afrique mitsangana, dikan'izegny maro l'Afrique tia ampiova raha. Ndre andrevro eky izy, ndre tsy andrevro, fa c'est une décision, izy koa tiandreo ho revro. Où est le problème? Ino problème n'olo? Adiny l'Afrique tsy adiny olo araiky, adiny collectif. Izy koa adiny Afrique andrevro, reo koa hagnano choix ho revo. Où est le problème? Problème nareo aia? Voilà. Ndre azovy mi choisir. Fa Madagascar c'est pas pareil. Madagascar tsy choisir hoe fa vazaha hitondra Madagascar. Ça, ça engage que Madagascar. Tsy andeha hivolagna hoe fa Madagascar tsy tia tsy tia indesin'ny vazaha, nefa vazaha fo nefa reo fo mandrevo reo. Mais koa Madagascar tsy tia indesin'ny vazaha, c'est le choix ny Madagascar. Madagascar mahay azovy olo tiandreo mitondra io. Ndre mandrevo Madagascar eky i tsy indesin'ny vazaha, ndre tsy mandrevo eky, ça c'est le choix Madagascar. L'Afrique c'est pareil. Izy koa l'Afrique tsy tia indesin'ny vazaha, reo ndray tiandreo karany hitondra reo. Izy koa choix ndreo, où est le problème? Comparaison n'est pas raison. Voilà, deux fois atsika micompare raha tsy comparable. Voilà l'esprit tsika, deux fois ivolagnina raha hely, ça y est, tsy tsara karaha tsara. Anareo mahay mitandregny ke anareo mahay mampandefa argument ny raha mety, mais ipodianako zegny le koragna Siteny. Vraiment ny baissenao le bras-nay Siteny e. Vraiment, vraiment mety maro ny tsy hivolagna fa maro ny malemy troko fôtony fifidianana ty ne nafindra un mois ou 2 mois, c'était pas un problème. Le problème, c'est que fifidianana andeha alors que Andry Rajoelina amiagna autorisation andeha ifidianana. C'est là le problème. Mais dommage, dommage que zay raha andeha volagnitsika koa ke à dans 5 ans zegny fekiny, dans 5 ans koa on verra. Voilà, merci, merci Siteny, merci, vraiment merci, merci pour ta décision. Vraiment, ça c'est un merci avec déception. Merci.